Miarahaba antsika jiaby izay mijery sy manaraka ny TV Atsinanana 501. Araka izao hitantsika izao dia mandray vahiny ny fandaharana Afaka miteny ve? Dia tsy iza izany fa i Kakanjila izay artista avy eto Tamatave. Kakanjila, omeko anao ny fitenenana. Araka ny aina izy io, raha jiaby tsy mandeha amin'ny laoniny io, ao ny rafi-pitantanagna, ny fifidianagna, ny mpanohitra, ny mpandokandoka, ny mpitondra ka mila miôva. Bon, maro raha tiako atsikafagna fô tsy voatanisa eto jiaby mikasika olagna miverimberigna à Madagascar sy Tamatave. Aleo resahagna f'efa tafiditra agnaty forme grave misy ahaizantsika mandinika sady amisavisagna ny hoavy. Tonga dia apetrako amin'ny fitondragna va izy ny fanontaniagna moa ve ny faritra tena mahaleo tena? Mila valiagna raha ohatra ka eny ny valiny ok fa taiza ary oviana? Mbola tsy misy an'izany loaritra aty, zay le tsara tsindriana araka anay daholo izy io, antegna mba mandinika migna ato am studio ny demokrasia, mizaka raha tsy digny, decentralisation Mada efa ela zay nandigny, efa nidivagna hatramin'ny ela, mbola tsy hita ankehitriny, imagineo taiza Toamasina zay raha ny appliquer-gna ny atao hoe etat federe sy ny faritany mizaka tegna fa rirariran'ny mpitondra zay eo a! Lasa manipulegna d'accord ambony latabatra fa sur la pratique tsy ekegna fahefagna jiaby atanà normal zay mitaraigna ary mahatsapa an'zany vahoaka satria fa miantra manaigna ka eto za miady mangataka mitaky ary solontegna ome pouvoir effectif ny faritra zay le tiako zakaigna antsika amzao fa mitaogna 2024 de ny mpitondra ny faritra mbola miandry mibaiko ny Antananarivo fa hono oah za ve nantsoina hoe fampandrosoana ny olo voafidim-bahoaka ary tsisy pouvoir fa mbola baikobaikoana ohatra andraso mais ya. Agnazava za, rehefa misy andraikitra raisina eto de tsy maintsy miandry an-tanà, tsy misy fitantanagna mahaleo tegna mihitsy zany aminà, mba ouvert eto tompoko fa mibaribary loatra le raha, capitale économique eto fa fehezina Antananarivo, vidina lavanila jirofo le tsy fixena Antananarivo, olo marary mafy évacuation Antananarivo, nantonta taratasy jiaby e tsy vita raha tsy Antananarivo, ô re olona e, efa tsy haiko tsony ze ambara. Tsy haiko tsony, mampametra panontaniagna ahoana tsara hoe Antananarivo rery ihany ve zany le Madagasikara de mivangongo ao ny fahefagna rehetra tsy voazara. Araka anay anie izy io e, zay marary fa tsy miteny. Araka anay anie izy io e, araka anay fikanareo regny. Manomboka izao ka noho izany ny tsy mety tokony hovaigna ny olona ambonina rano aza ampanantenana zaridaigna. Araka anay anie izy io e, zay marary fa tsy miteny. Araka anay izy io, araka anay fikanareo regny. Manomboka izao ka noho izany ny tsy mety tokony hovaigna ny olona ambonina rano aza ampanantenana zaridaigna ah ka matatrinona ary zany ho an'ny vahoaka any Toamasina am bord le izy ah fody de sokafina fody de sokafina de miverina fody koa ah rehefa zareo lasagna a Tamatave le izy fa baiko Antananarivo nefa andrasagna de ho an'ny mpitondra ny toeragna araka anay raha jiaby miseho regny ataoko agnaty vazy ko izy ty ka anjaranareo mitandregny rehefa misy raha manjo ny vahoaka nareo mangigna tsy miteny Mba hiarovagna toeragna tsy ahoanareo ny vahoaka mimenimeny na de hita fa tsy mamely na de hita fa moins zay fanapahan-kevitry ny fitondragna tsy maintsy omegna point midokadoka miaro ny tombotsoany jusqu'à la fin milamagna tsara tsisy blème zany lay keto fa 20 sur 20 voavaha ny delestazy sady voafehy tsara sécurité lalagna eto tsara daholo tsisy rano miangona am quartier tsisy kolikoly tsisy gasy lasa tany tsisy expulsé ka na hitomagny anareo fa magnatanteraka didy ny huissier. Vita io ny RN2 de legioma jiaby mora amizay, lalana Fenerivo Tamatavy nidina be ny frais satria tsara tsisy tombatombaka hoa sady milay, faritra sasany tsy haiko fa zany santonany aty aminay na kandida mpanohitra na kandida na fitondragna amizao zay tonga eo a na mpitondra taloha na mpitondra vaovao rehefa agnisan'ny mpamita-bahoaka da mitovy avao dikan'izany le werawera vela fa asa mivaingana atao de mitodika za am vahoaka antsika aza magneka badogna Tagna, fizaragna, fitaovagna, kojakoja de mirona, tsy zany akory ny famaritany antsoina hoe fampandrosoana. Raha zarain-jareo amintsika regny vôlantsika fogna. Araka anay anie izy io e, zay marary fa tsy miteny. Araka anay anie izy io e, araka anay fikanareo regny. Manomboka izao ka noho izany ny tsy mety tokony hovaigna ny olona ambonina rano aza ampanantenana zaridaigna. Araka anay anie izy io e, zay marary fa tsy miteny. Araka anay izy io, araka anay fikanareo regny. Manomboka izao ka noho izany ny tsy mety tokony hovaigna ny olona ambonina rano aza ampanantenana zaridaigna. Eto amintsika kny hasimbagna ny système d'éducation amizay faible niveau ka afaka anaovagna manipulation de maro an'isa ny illettré nifidy anazy rehefa tonga ny élection vidina t-shirt spectacle vidigna mandritry ny 5 ans de karan'izao ny raha matetika hita alohan'ny fifidianana mamboatra t-shirt de mizara vola amin'ny fikambanana de mody mamory vahoaka de mitsiky de mikopakopa-tanana marary Toamasina fa izy no candidat-n'ny fanasitranana. Ny sasany ndray mamorona association de manao asa soa de mody mamory mpikambagna de mamono aomby anakiroa zay te hiditra fikambanana ato raisina an-tanan-droa mivadika antoko politika de zay nanangagna anazy no lasa filoha de ny kabariny andrio mila anay za koa mila andrio. Latsaka candidat-nareo ka dikan'izany za fidio. Omby maty égal vato anankiray zany dikan'izy io. Mibaribary loatra ny fitaka fa mba ovà raha karahan'io. Aza adino koa ry vahoaka ny zavatra tsara marihina, mody asinina tenina baiboly rehefa hilatsaka ho fidiana. Amizay de hoe anjely madio, olo masina tsisy kiana, ka rehefa lany de miseho ny fitiavan-tena sy ny habibiana. Ny anjara asan'ny député de manova na mifidy lalàna, manara-maso ny fampiasam-bolam-panjakana, manao motion de censure rehefa misy ny tsy ara-dalàna, mampita tatitra amin'ny vahoaka rehefa tonga amin'ny tanànany ianao ka nandritry ny 5 taogna tsy naharegnesam-peo. Rehefa ho avy amizay ny fifidianana zay vao mody miseho. Araka anay daholo ny izy io, tsy megnatra. Jereo fomba fiady maloto hatramizay ka teo ihany teo, mijapy amin'ny andraikitra ny olona hafa, mitsivalagna hein, mitokana birao-pokontany, mitokana lalagna, de mody mizara kovety lasety satria efa ho avy ny fifidianana, mizara sakafo, de mody atao hoe nofon-kena mitam-pihavanana. Araka anay ny izy io e, zay marary fa tsy miteny. Araka anay ny izy io e, araka anay fikanareo regny manomboka izao, ka noho izany tsy mety tokony hovaigna ny olona ambonina rano, aza ampanantenana zaridaigna. Araka anay ny izy Izany rehetra zany de endrika daholo izy itenenana hoe andao apetraka le fizakantena isam-paritra, ninoninona ny sofan'io na ninoninona iantsonan'io, na décentralisation effective na fédéralisme, fa ilaina tompoko ny fisian'ny fahefana isam-paritra ahafahany tena mampandroso. Araky ny nahenoantsika azy rehetra tanan-trano iny dia tafita tsara eo amin'ny tompona andraikitra isan-tsokajiny ny hafatra, ary misaotra ny kakanjila sy ny solontenam-panjakana tonga teto amin'ny fandaharana Afaka Miteny Ve tato amin'ny TV Atsinanana 501. Misaotra antsika rehetra izay nanaraka hatramin'ny farany. Veloma tompoko.